Setroka Nanditsoka. Tantara nosoratany ony idealy. Ireo amelona ny tantara: Pensia, Lucienne, Miaraka amin'ny Walter, Naikar, Nandrindra sy Nanatotosa, Miaramama sy Mikalo. Tia, vahoaka kizay mahararo eo kehitriny e. Efa mibabin'heriny ake mpanao ratsy Tena tsy rarinariny tena simba no afoko. Zay eratreranjolangboto veka ianao maritandriny ampitso efa nigatra izy dia tovy ampy zay no afo banjinina. Moramora amin'ny eny ange izany Zaho kosa kia tena mafy sy mavesatra nalahiriko anao saingy randraraka ireny tsy azo rofiny intsony mafy rineny tsy naposiko mihitsy hoe ho vitany tovolahy iny setrasetra. Eny na za koa zange dia tena sodokany endriny ivelany sady efa kamboty mampalahelo kely ery izy iny nefa dia nahavita namodika anao toy izao. So ihany aza fa manakafe ianao hiazona anazy. Efa farahitra raha nahavitako an'indriny eny tsy mba afaka nanohatra akory Efa morovola aza nefa dia tsy mety misenda mihitsy ny alahelo ny zanako aleo hitina any ambanivohitra any amindre izay mianaka rivotra kely fa mijaly izy ka. Mahafinaritra kely ny tontolo aty ambanivohitra ary fity madio ery ny rivotra sady somary ekitabatony any andrenivohitra. Zany mihitsy kia sady olona mandala ny fihavanana angeny ankamaroan'ny olona ety Zany ve? Tsara kosa zaniko. Neny jery ange tsy miova mihitsy fa mbola matevina be foana ny alatazana avy ety ireny. Raro akory tsy miova mihitsy voarara mantsy ny fikapana sy ny fandorana azy ireny ety Io ve ho zingana na dia ho kapitaina aza? Hoy Andry, betsaka kely zavatra ringana raha foanana ireny maina ny tany satria tsy misy ny orana sady lany tamingana ny biby tia mivelona ao ary na dia mponina ety aza lasibatry rano koa. Izay aloha dia marina miompana amin'ny fambolena tokoa ka ry zareo ety. Ka iveriny kala fa zareo ireny angaha. Na dia isika koa aza ange mijinja amin'ny voka-dratsiny rehefa tsy mamokatra ny tantsaha noho ny tsy fisian-drotsakorany mitombina ihany izany ilay teny hoe izay mandoro tanety mandoro tany-drazana ry neny Tena zany mihitsy. Anisan'ny mandrora mihitsy ny lanaina ange ankisika raha manao an'izany Way, valiana be teto koa ilozako aloha neny fa andeha hanasa lamba amin'izay aka. Mba maily ihany fa mangina be ny toeran'iny anaka na eto miaraka aminao any mirana. Tsy afaka re izy ry neny fa mbola sainda datoma manakisoa. Ndana re na izany aza dia tandrema ihany fa somary lalindalina ny rano avaratry ilay vato be io. Eny re ry neny mangina ety izany tsy mbola misy olona tonga mihitsy. Tena niova be aty. Efa mataonana tokoa izay ny farany tatiako. Reraka zany.
Mitamberina tsy haiko foana ny ampiana vitany Jimmy. Tena kivy afa-tsy ataoko amason'ny izy ary efa mampalahelo kely rivotra amin'izay nahafatesany dady izay. Miakatra rangaha ny fiainana izay maniry ny voatra sy hiarina, tsy indray mandingana akory dia midaraboka. Fa nahoana e? Aleoko maty fa tsy anjarako angamba ny adam-pinaritra ety amin'ity tany be fahoriana ity. Miala tsiny aneny malala. Ay, misy rano midadasika be ohatr'izao aty e. Sady misy vato lehibe dia lehibe koa ireo amin'ny sisiny roa. Io izao azo ilomanosana. Nefa ary tady tsambiky ny vehivavy izany. Lalina be ange io rano io e. Ry lanitro nitsoraka ihany izy marina, fa maninona koa iny e. Aleo vonjeko fa loso ty. Mavesatra izany marina. Aleo ampandreko eto mihitsy aloha. Olona tsy mahay milomano akory nefa mitetateta mijoboka. Samarina ny eritreritro. Dia inona nefa ny mety ho antony? Nefa tena mbola tanora ity izy. Io kosa nefa nahatsara tena. Ohatra ary misy maratra ange ny lohan'izany e. Mety misy vady izany ny tanty azy tao dia izay no nahatonga an'io. Aleo andro vitana mihitsy ty lobaka ty amatorako azy. Fefaleon'ny miaina mihitsy ianao ry tovovavy ny samy mamono tena tsotra izao a. Ao anao inona moa e? Fiainako izany fa tsy fiainanao. Tsy tokony nafotanao akory ary aho. Ataoko ahoana ny hijery ianao hamotika izao hatsarana miavaka anananao izao? Sa ahoana? Milahy ianao e. Tsy matoky an'izany izy izany intsony aho. Mazava. Azafady aloha. Tomy ianao. Takatro avy hatrany mantsy fijerinao sy mifetsika aho. Tsy araka ny tombatombanao ny teniko teo. Aza tsara ny ivelany ny olona. Diso fantatry loatra nareo lehilahy. Tsy misy afa-tsy fitiavan-tena no mameno io atidohanareo io. Tsy ny lehilahy rehetra kosa angamba ka mba misy amizy ireny ihany manaja fatratra ny indrimbavilanitra toanao izao. Satria na ny reny na ny anabaviny dia samy vehivavy avokoa ny e. Amiko rehefa fantana dia kare. Mety fotoana ampitiavana angamba ty tovovavy ty ka. Izay mahavony ankamaroan'ny tanora ankehitriny. Taitaitra dia vao vitaka. Heveriny fa rehefa maty angamba izy dia tapitra hatreo ny tantara. Lasa ianao mandeha any fa aza mikasika akory. Aleo aterina mody any aminy izy so mbola anao tao foana ty indray. Maninona hoy Andry no nandeha irery aty e? Maninona raha mba nitondra namana? Rehefa misy zavatra mampalahelo ange dia vadina mihitsy no mitokatokana ohatr'izao fa mampivarilavo e. Inona moa no tokony irarahinao an'izany? Aza tezitra tsony moa e. Azafady mba azondry lazaina amiko ve ny antony nanaovandry an'ireny? Mba mahagaga ihany mantsy hoe aza manahy fa tsy haninona anao ange ahy e. Lafatra aloha no anarako. Tena tsy haninona tokoa ve ianao? Eno a. Matoa nanavitra anao a. Ary mbola hanatitra anao any aminareo ty. Eny e. Andao ary aloha hipetraka kely etsy raha tsy maiko ramose e. Antsoy fotsiny hoe lafatra kely iza moa? Fity. Ary tsara narana beka fity a. Faly mafantatra kia. Misaotra. Tsara narana fa ratsy tantara.
tena voaratra mafy miangambo ty tovavy ty fa ady mitomany foana aleo ipetraka etsy dia iny mahalala ny antony e. Tsy maintsy olasaiko azy ny fahoriana magidiny koa ako. Mba olona tsara ihany mantsy ny fahitako azy. Na izany aza mila mailindriry fe ty sao dia amboty ohatran'ny Jimiko ty. Enoy ary fa ho tantareko anao fofoy ny antony. Miaino anao ary fitia. Mpinamana tokony ho 3 volana teo izy Jimmy. Mpiara-mianatra sy mpiara-manofatra any ihany koa. Tsy mbola tena fantatro marina ny tena toetrany fa vao nifindra tao ambadika izy tamin'izany. Tena malinao hoe inona loatra kiny ny olana tsy isy vahaolana ka amin'ondry tena. Mandrasa fa ho fantatro tsy ho ela ihany izany e. Tao nanjary mpinamana akaiky izay satria niara-nody foana rehefa nirava avy nianatra ary matetika niara-nanao enti-mody tao aminy koa. Azafady fa kilasy fafirika ianareo raha tsy madiso. Kilasy famarana niny amin'ny lycée. Zany a eo amin'ny kilasy be fakam-panamandrebireby mihitsy kaiko. Tsy azoko. Azavaiko eny foana zany fa toy izy aloha ny fitantarandry e. Eny ary. Indray andro sendra tsy tao an-tranony eny. Izay koa tamin'io tsy nianatra. Nasain-Jimmy nandeha tao aminy afa hoe hiaraka mita enti-mody izay. Loza fa ny sinina mitiana fanefailana ny tranitra vao tafiditra. Niditra feny ambara-farakely izy. Ahoana tsara? Zany e. Nagaga ihany ty fietsiny ka nanontany azy imbetsaka fa tsisy valiny. Izy efa namatra lamba ny vavako ndreko. Ary avy teny betainy hoeny ampandrina. Andrekako dia inao ianao. Efa nijerorona tsara mamoa fatao findainy izy. Avy tena piarany tamiko ny filan-dratsiny. Andray kosa fity eo kisotro aloha ty rano ty so ihany ao mba nitondra ny ty dia mitonindry izy sao sanatria maninina eo zany a. Zay ny ranomaso ararengendry ka mafy tamiko ny nataony ahy e. Nosimbainy ny fahadiovako. fa loziny ny kilazainao ty ry fitia. Rasiko tsara ny zany ny tindro ny lazainao to dia nanao erisetra ranofo tamindray izany mpany zany e. Ie. Diso natoky azy loatra. Zay ngeny mahafony ankizy ankehitriny e. Tsy ny fianarana no masoana fa variana ny fanatotoloana. Mijery an'izay zavatra mamoetra rehetra zao any ka tia andrakandrana nefa tsy fantany fa sady manimba ny tena mamodika ny afo zany. Tena potika e. Nanomboka teo dia naharikoriko any tenako. Aza manamely tena amin'ny zavatra ohatr'izany kiry fitia. Ary ezo fafako ny ranomasindray fa tena kotsa be mihitsy ny tarendry izany e. Ka tsy zakako ny mieritreritra ny sanitry lafatra. Na dia izany izy tsy tokony ho ireny nataondry. Tsy vahaolana velively ny famonotena ary raha sanatria maty teo ndry dia nanao ahoana ray aman-drenindry ny mpiray tampo. Efa notomandry dada fa neny sisa no any mamelaka. Vavy-tokana raha teo amantsy. Ary zany iziko saika irery nge zany ny endry e. Eny e, tsapako tokoa fa tsy netiny nataoko. Zany ingeno antony lazako tery aloha hoe saika misimbandry ny tena ndry e. Tsarovy fa tsy manam-paroa ianao io. Ny tiako lazaina dia hoe tena zava-boary mahafinaritra feno hatsarany sika olombelona fa tsy mitovy amin'ny biby nefa tetehana foana tsotro amin'ny fisitsika. Marina tokoa zany. Tsy mba nandinika kely akory afa dia misaotra re tamin'ny vitanao tamiko a. Ary hitsangana ho aizy ndry? Andeha hody amin'izay afa miandry azy neny. Tena amin'izay nataonao tamiko izay fa mankasitraka. Fa tsy matoky akoho ve ndry e? Miala tsiny fa efa kendaka mahay mitsako. Tsy matoky le lazany tsony anizana izy. Mbe fandraisaka elaela fitsika dia mbola mihay foana ndry. Eny e,
tsy omekitsiny ndry nefa ialakitsiny sady fa tsy maintsy manatitra ndry mody ento ty reny lamby reny hoentiko. Ty io mba enonge za azafady fa mbola inona ihany tsy mazava ve ny teniko fa tsy mila lelahana dia atao namana aza. mety eza moa iaino ay inona ndre kosa ho amora tezitra tsy mety ngekio tezidavy io fa mahantitra vetivety na inona mitrango eo amin'ny fiainana dia arao tsikitsiky foana fa sady mahasalama zany no mahela velona koa. maty marina no everiko fa hiteniteny foana ty lafatra ty. Ay tsy mitovy amin'ny akamaroany lehilahy amin'izao. Fa mbola lavitra ngakiny misy anareo? Efry tazandry io manofa vary eo atokotany io zao neninay. Ary tena mbola tanora nenindre zany Ie, 17 taona hono izy no niteraka. Ary kely niteraka nge izy zany betsaka ny tratra ohatr'izany amin'izao fotoana izao miteraka loatra nefa tsy mikatona loha malemy akory. Inona koa zao no tianao lasaina amin'izany? Ka tsy mitandro tena dia kely mibotsina koa nefa matetika sady tsy anasany tsy mbola malio tena akory hany ka tonga vesatry ny ray aman-dreny. Andray kosa mamily akaiky nge ianao zany aiza koa ndre kosa mbe fanizaka ny tarina fa voasotasota ny sasany zany angeky dia jamba ny fitiavana kandrendray vao vitake nefa hafa mihitsy ny tovavy madio miditra ny tokantrano ajainy vadiny. Zay aloha soa ihany fa tsy be voka raha zany angamba dia tsy haiko tsony. Ka zany ange no antony lazako hoe azakio afa namaloka zany androany rapitso mety mbola miratra ary raha sanatry mpivoaka teo zany ndre dia nanala zaza ve? Tsy maintsy hoe zay moko. Fa minon'olona ane zany mananjo ateraka daholo ny zazana dia tamikerisetra sy fitaka zany nazahoana azy. Ka za kosa ve mbola mianatra dia taiza sazasahady ozy ianao ka? Ny zava-mitranga eo amin'ny fiainana kia dia natao hatrehana. Raha nisorona teo zao ilay zaza tsy manatsiny mety ho tadiavina ane indray andro any misy fahamarinany ihany aloha zany zany nge ho ahy raha tsy fidiny nazahoana azy dia mbola misy vahaolana foana. Adindringa ny tenin'ny taolotaloha hoe ny marina tsy mba maty fa na izany na tsy zany miaza mitodika amin'ny anosy ny ampitso dia adinao ny lasandry. Efa miezaka fa tsy maty ato an-tsaiko mihitsy ny endrika ilay tsy mataho-tody iny. Avela ho any izy fa no avindry mpanjenina ireny le fa zatra manimbakizy vavy ka tsy misaina kilikory fa io fafinaretana io nge mety hivadika fafinaretana ndray andro any mampioa koa ty filazanao azy ka. Aoko izay fa mijery mikendrina be riny eny mahita antsika. Iza koa ty tovolahy miloko vety sady amin'io maloto be ny akanjony no rovitra io matokitoky olona ihany na nararotany olona amin'ny fity Salama tompoko. Salama fa izy rineny no lafatra. Lafatra iza sady ohatran'ny fahiny nge izy zany Aleo aloha mba hampidina an'ity dia avy eo miresaka sika raha mety. Oay azafady io fa ampikanao ahoana tsara hoe dia zany hoa raha tara kely foana dia sepitra ny rano tao fity loza koza marina sady tsy mba mahay milomano akory nge io adala be io Ai neny koa fa adala be ahoana koa zao ny olona. Kora endry fery kala amin'ny tena
Za mihitsy no antony lazako taminy fa tsy tokony ianao an'izany izy. Nareo ankizy ankehitriny ange ho tena tsy mamandinika mihitsy alohanao nanao zavatra ray e. Efa lehibe kory neny dia be filazo eo. Nefa Fitia, marina tsy azy lavina ny endreninao. Io ve dia ataonao agagy tsy mba mahazo aina mihitsy io raha tsy mamaly. Betiko amin'izany rery Fitia. Fanaja ray aman-dreny ka tsy tokony ho valivaliana ohatr'izany. Anga olombelona toy izao sika raha tsisy izy ireny. sermonina foana koa ny ianao fa aleo andeha ka. Fitia hoa lasa ihany izy marina. Mialatsy indrindra re anaka fa mbola sorena tamin'ny vonana azo azy izy iny dia sita sy hanaovana azy a. Tsy maninona izany fa io vaovao io e. Hiezaka hanampy azy anatin'ny azany. Zany hoe ihany fa tena misotra betsaka anao tamin'ny namonjy ianao Fitia e. Tsisy tokony hisaoranao ny amin'izany fa adidy amin'ny mampiray tanindrazana ry neny a. Tena sambany teo amin'ny fianako ny nahita tovolahy endry sy manam-panatona anao a. Mety amiko ny hitohizana fifandraisantsika ka aleo omeko anao ny adresy misy anay Antananarivo. Aiko avy any nareo. Ie, ao aloha mandro fa aiza ve dia efa nandraisaka eto fotsiny e. Aleo zokony ny aoriana fa tsy maninona ka miandray koa izay ny namako. Zany ve? Fa aiza ry zareo? Eto an-tanàna ihany ka ery amin'ny trano ngasy lofilopolo tany ery izay telo lahy no mivantana. Ay, miasa tena reo. Ie, ingénieur momba ny fambolena izay. Tsara kosa zany a. Izay mianaka indray moa maka-rivotra kely ety amin'ny anadahako e. Mety mihitsy izany. Ny olona tratra famonjam-po ohatra azy mantsy mila kekezina sy fatoana bebe kokoa. Tena marina tsy azo lavina izany. Ary tena olombanona ianao a. Toy izy fa vitsy ny olona manana toetra toy izany e. Noho ianao dia mavelovelom-bolo ny zanako. Ary ihany koa vao nahita azy miomena andritra an'izay roa volana izay. Taoriana ny erisetra nahazo an-janako io mantsy dia nanjary narivo ranomaso izy. Zaho mihitsy efa nolazaina anao momba izany e. Ie, efa nitantarainy aka. Oay, variana teto amin'ny marina. Eny tokoa. Raha sy vetivety hoe nge aka n'ilay penina sy taratasy any mezako an'ilay adresy e. Ndao ary io. Aiza ho aiza eto Antananarivo ary ny tovolahy iny no mipetraka. Hitako malahelohelo izany mantsy ity tato ato a. Angamba koa ty ahita azy. Tsy atao imasony aloha fa oatra azy mihitsy no hiriko finanako e. Variana be angeny izany e. Fa misy inona? Fity! Ndry koky manaitra. Efa ela angandro iny tao. Vao tonga ka Ravalomanana izay androany. Ay kosa, ka nanao anao ny ankiany tany am-pianarana? Nahasorena ary neny nataony ankizy tany a. Fa naninona ki? Efa nalaza be sahady ange iny resaka iny e. Dia hitany neny esoeson'ny ankizy sasany a. Zany ve? Ko maninona ki raha mba nitenena tamin'ny mpampianatra? Efa niteneniko fa aferanareo tanora izany ozy ilay matamare izay. Andray? Zany ve mba toa tsy haim-pana be? Nefa dia mba vehivavy ohatran'ny tena ihany. Tsy haiko e. Na izany aza misy raha misefa mpianatra anay izay mba nampahery asy ny tenin'ny ankizy. Zany akiny antsoina hoe mpanabe a. Mahay manampy ny mpianany aran-kevitra raha toto zavatsarotra. Fa tsy minimikipitsotro izao e. Indrindra tokony fitaratra amin'ny zavatra rehetra koa. Ohatra ny misy fiara mijanona ange ao ivelany ao Sandry neny e. Dia mba ho iza retsy? Andanake mba hampandroso kely izany olo izany a. Vetivety a. Wai, lafatra. Malosoa ianao. Aza mihafahafa mihitsy. Misaotra betsaka kely Fitia. Mba hitanao kosa ilay tranoko. Tsarotra hita nge kory ilay adresy e. Manao ahoana aloha ny fahasalamandry? Salama tsara ka.
Fa ianao no manao ahoana? Torak'izany koa ka aresy neninareo? Tsy an-dakozia atsy izy. Avy dia mipetrapetra fa ho atsoko vetivety izy a. Eny ekea. Da toko le selatery lafatra ka sendra vato. Sady tavy ny volony araka le fitenenana izay le zanak'olo. Tsy nendry ny velany ihany fa nanotoetrana za mambabo fo. Zazavavy maontina sy tsopenina ohatr'ireny tena mba mety amiko fa tsy rony jilajila style mody rony. Aleo fô resako izy e. Tena ialana tsiny ny lafatra fa tsy mba misy zavatra azo arosanao kory ato a. Vao hikarakara manko izay io. Karakara miadane. Tsy dia izany loatra mantsy ny atindihako aty fa anontany vaovao fotsiny. Zany tena misy vaovao mihitsy ka. Efa mba niovaovika ala fity fa tsy tombo teo aloha sady izany fitia. Izany ve? Ay, neny koa. Hitako ny voaramena foana izy teo. Za nge akory tsy manaikitra ry fity e. Lainga ankanto izany fa... Azafady rehefa lasa menamenatra be ngeny anay io e. Izany ve? Vasivasy iray lalana rehefa lafatra fa somary reratreraka fotsiny izy io a. Dia tongotra mandroso sy miverina iny kosa moko. Nga? Za nge afaka manaritra sy mitsena ndrery fitery fa tsy miasa e. Sady tsy dia mifanalavitra raha teo koa no misy atsika. Mety mihitsy izany. Sady ohatra rehefa manana fiara ianao e. Ie. Izao foana fa za misahirana e. So anahirana amin'ny madama mankoko. Madama? Mbola vao hitady ariko. Io dia mandainga be eo. Olotra izao ve ianao dia tsisy madama? Mba mariny e. Fa ahoana ahoana mandeha tsara ve ny fianaran-dry ao? Mandeha miadanao e. Way mariny. Tena maiza ny vary izany. Ilozako vetivety aloha nareo e. Aleo ry neny fampidiniko a. Retsy a. Eo ihany ndry fa isa no nala fahanginana ny fahintsika eo e. Fa maninona ho afitiny to malikendrika izany? Tsy voatery ho lazaina amin'ny olona daholo re izao olana rehetra izao a. Fa nahoana kosa e. Efa namandringa izy ary fity e. Renina aman-dreny mihitsy no matetika no mamadika. Ary tena tsy dia mety ilay vehivavy minamana amin'ny lehilahy. Fa maninona? Angamba efa diso fantatro ny zavanitranga tamiko sy tamin'i Jimmy. Averiko foana fa tsy mitovy ny toetran'olona. Ohatra zao laha tokana sady tsy manana anabavy fa tsy misaina kely akory ny amodika zazavavy izany. Iza no mahita? Izy dia tsy mba mety matoky mihitsy e. Eny e, tsy omeko tsiny nefa ndre fa raha tsy raisindreo namana ihany ary mety izay izara amiko izay zavatra mampalahelo andry e. Hey, koa satria misisika te halala nga dia eno tsara ary a. Zay ahay. Dia izay, na hianatra ary io tena kamo. Dia izay adalana ankizy fenao ny mba ndre fianaran-dry? Kamo sosotra tsy inonako. Sy hita fa faly avan'oro mihitsy ny akamaroan'ny ankizy eo ampianaranayko. Toe-tsaina tsy mampandroso mihitsy izany faly amin'ny fahoriany sasany izany a. Rehefa kivy ny namana dia tokony hampaherezina fa tsy atao ohatr'izany. Avela ho any ry zareo fa ny fianaran-dry atao tsara. Atao ahoana e? Voa aloha izao dia mangina. Ary azakivy ambony ihany moa fa mbola eto ny izay sininy hampahery-ndry e. Mandroso ankizy sakafo efa misy vonona ao a. Neny koa asa dia misahirana rehefa namanetsa be mbola ho avy a. Tsisy an'izany re a. Ianao ary vao samba ny tonga aty aminay ho fanandresaka fotsiny. Andao e. Nanaiky niaraka amiko ihany no ndriko. Marina tsy ohatran'ny manofy a. Nasa koa zangelesy tsy nino hoe mbola isy lehilahy ity ihany e. Tsy tiako io. Izay hono dia hitomany indray izy. Azafady lesy a. Raha ho nasindrana nandalo fotsiny iny. Fity io hitandry
ny ankizy vavy tsy manaja tena fa mizarazara ny tena ny tombam-bidiny ho ina tsy hanana anjara kia. Fa tsy ndre tsy madio intsony satria nosetrasetraina ny votsibika range ho no manatandrify. Tena sambatra be manana anao. Tsy mba isan'ireny tovolaam-panararoatra ireny ianao sanatria fa tena olon-kendry. Sady tsy fangorana kino itiavako ndry fa tena fitiavana. Aza manao fa atsaiko hatrany ndry mara-pahatonga ny raha-ratsy. Mankasitraka kia malala fa teny mamy afahako miomboka faliana aminao hatrany izany fa hono ahoana ki? Raviana ka ihany mba hita lamosany amin'iray aman-dreny lamozay. Aleo ki malala rehefa valy ny fanadinana ka afaka baka somatsara ndria. Andray kosa miandry afaka baka izany vao aroso. Satria efa misy maro-pahaizana fandry mitady azy izany raha sanatria ka tsy etsony. Dia raha tsy afaka izany dia ahoana? Mbola miverina manala ndraiko. Rehefa mba misy diplôma ngeny eny dia tsy ambanimbanian'olona izany. Indray ariko. Be fitiavana ity lafatra ity ka. Enga ny mba tsy hiova fa matetika mantsony ny olona rehefa ny atokantrano vao maniry tandroka. Makasitraka ny sia tsy ny hafahafa ny laza taminay iray aman-dreny. Tsy nanala barakanay sy fa nanaja tanteraka. Araka amin'ny filazahany sy azy teo dia hoe iray fokotany amintsika eto ilay zazavavy. Mba iza eto ry sia. Eno mba tiana ho fantatra. Mety efa hainareo ngamby izy fa za vao aingana nalala azy noho le za mandeha lavy io. Tao hoe vao nifindra tety tamin'ity taona ty mantsony ry zareo fa teny elaka misy teny foana. Izary zany eny niza rehefa tiany sy dia mitsodrano ny se tsy misy arakaraka izay iray aman-dreny. Tia lozanao ry faly. Na dia pitrongo voahomana manan-kilema olona varira izany izy dia ekenao foana. Ekeko izany fa diso tava oatra loatra ny ianao e. Ninona lazainareo dia tsotra ny anteniko e. Landindray dia tsy mba hanambany tena amin'ny olona ohatran'ireny. Andray kosa tia maman mba sendra ny tsikiny vitany ianao natonga anao toy izao dia manambany ny afandray e. Tiako izy dia ampy izay. Ho hitantsika eo izany e. Ary aleo andeha fa tsy resaky ny tsy misy ataony ianareo. Aza entina atao tranoko ato rehefa tsy mitovy firazanana amiko. Za koa tsy mila olona tsy nahita fianarana, taizana aretina, fadiran'ovana, mazava. Mampime sady mampalahelo koa raha mamonty fanivananao azy ka. Ko raha tsy hitady azy izy tiako. Aza miraharaha izay vavan-dramadoindro sy fa toe-tsaina lomorona ny azy hoento ty mba ho hitako izany finato keliko izany amin'ny farany herinandro. Eny ry papa, ao fa miandry ny valim-panadinany fotsiny izy dia entiko aty e. Neny Neny Otry, fa misy inona ry fity? Ny valo ny baka azy neny afaka. Zany ve? Arabaina kia. Lotovety ihany ty ny rano natsakaina. Tena faly azy neny azako. Rehefa miezaka tsara fianarana ngeny zanaka dia feno fifaliana izay iray aman-dreny. Fa hono efa reny lavatra ve izany? Izy mihitsy ara niaraka nijery tamiko taniko. Entiny any amin'ny zareo ny ampitso. Ay kosa, ary mahalala fomba tsara rehefa ny an-tranon'olona any sady tena mpanefoefo be ondra raha fozanao ireo moa irondro Mba tia mitsikilo fiainan'olona koa iny naman'ny iny ka. Tsy ny fiainana nataony izay mahamety azy fa dia tsika vehivavy reto ankehitriny indray tsy mahagaga. Raha tsy tia fosafosa dia miatsara vela tsy fotsiny. Finina indray, efa henoko mihitsy ange ny fanaratsian'izy menakavy indrindra ireny resaka momba ny Jimmy ireny. Aza dia mivaky loha amin'izany re anaka. Io tsy izay milaza ho namana rehetra dia ho faly aminao daholo fa izao aloha ahoana ry neny?
avadika ny resaka ndry ty ve hoa mbola mahazoto hianatra. Miala tsiny indrindra ary neny a. Tena efa tsy te hanohy intsony a. Fa efa te hanambady. Tsy moramora angefy ty izany mitondra tokantrano izany. Sao dia heverindry tsy ovy rehefa misy zaza. Sady tsy kilalao ny fanambadiana ka ilaina fahamatorana tsara. Tsodramotra eo mena fa milamina foana io rehefa misy fifandeferana sy fifanajana ary fifankatiavana eo aminay a. Ory fitia. Za ve moa tsy hitsodrava mba mampimana saindry fotsiny aho sao hanapoka Andry eo. Mankasitraka rery neny be fitiavano. Manahoana ny fahita Andry azy? Mahafinaritra be aty aminareo ka. Salama tompoko. Fiza koa ty? Nga nahita mpanampy vaovao ihany ala? Andray ry neny izany mba toetranao. Hitako moa tsy matamana piasa mihitsy atoko. Ay mpanambanimbany olona be ohatr'izao ty neny ty. Nisy nahadiso nga ny teniko teo. Tena diso be mihitsy ianao. Maninona raha mba niany fampahafantarana aloha e. Io angela olo tiako lazaiko anareo sy papay. Inona tsara? Ngala ny tovavy ny arivo no mirony eny ambanivohitra. Miangavy ianao ary mama mba angina raha mety a. Ny azy ange ny tanàna ihany no ambany fa ny anareo ny toe-tsaina mihitsy no mirefarefa amin'ny tany e. Sady ety hoa io no mipetraka. Fa hatraminao viana indray moa ty zanako lahy no miseho mianan-kendry ny ohatra toy izao e. Tsy mianan-kendry velively akory ro mama fa mampalahelo loatra ilay zanak'olona. Jereo ange izy raha tsy menatra kely. Inona ny rarahiko an'izany? Ary lasika ala nivoaka ny fa mamindra fahantrana aminay menakavy fotsiny. Tsy mahazo mivoaka eo raha mbola zako ny zary mama. Raha tsy mety aminao ny hijanona ny ato dia miandry ny papa dia miaraka mivoaka eto izay. Ary aza manantena ny iverenako eto tsony. Andray? Dia izay fakifakin'olona toy io ve no nankalozanao ny reninao nahitana masoandro? Tafahoatra loatra kosa ny vavanao ry mama. Ka za tsy mila an'io e. Aleo re izany andery lafatra. Tsy anjara angamba ny antsika. Lasa mihitsy fa marikoriko. Izany marikoriko e. Papa? Salama kia, Andry le ovinato amin'ny papa. Sambany akio zanako lahy io mba nitondra tovavy ato trano. Aza manandry fa endriny ena io ka. Efa azonody koa nga menao ty ry falika. Tsy zanany tsy rainy vo amin'ny be manaiky avokoa. Fa tsy mety mihitsy ve raha tsy mipaintsipaintsy ny vaovanao io e. Mba menatra ry landy a. Inona moa no tokony hamenatra amin'izany? Adinonao nga fa nandaniko vola tsy toko tsy firohany io zanako io, an? Zoko noho izany no mikatsaka izay aso ny fiainany. Fitiavan-tena tsotra izao ny ianao fa tsy fitiavan-janaka velively. Raha tena maniry ny asoany lafatra ianao dia avelao izy safidy izay ho vadiny. Ny fitsinjovako ny hoaviny izany heverinao ho famiteako azy. Mazava ho azy, ny faneriterenany safidin'olona raha matoty dia didy jadona. Mifona re tompoko. Aza atao mampifamaly anareo re izany fa avelo ande. Tsy mivoaka eo ndrery fitera tsy milamina izao rara izao a. Fa mitapinina nefa ny masony lany tsy mahita an'ireny zanak'olona mitovy amintsika ireny e. Tiako izy ry mama. Ny tena fitiavana ne tsy ejerena saranga sy ny sisa izany e. Mety amiko ny toetrany dia ampy azy ay. Marina mihitsy zany ry se a. Rehefa tiany se dia aza misalasala. Sady zany loam-pianakaviana ato dia zany ny tompony teny farany. Rehefa tsy vonina ny reninareo. Ary sy fa za afaka hitsodrananareo roa kely. Ho hitantsika eo izany.
baina ry izy roa vita somatsara ihany ty ny rahanareo mankasitraka reriny eny eo misaotra indrindra. Faly izay mivady fa nanampy anay be ianao. tsy misy tokony isaoranao re zany anaka ka adidina ray aman-dreny ake mitsotra amin'ny zanaka fa maninona ho aty karavity tojo miteny mihitsy sady malahelo tsy tokony ho faly kosa vendry. Ino andro miavaka ho antsika roa ve kendroany dia mitomandry sa ranomasim-pifaliana. Azafady rahaona kely sendra nandalo iny fa tsy hoe malahelo akory ka faly azafady tanteraka ihany ny faniritsika. Tena marina ndao ndeha amin'izay ary fa efa miandry antsika ry papay mba andrasany anaty fiara nge vetivety fotsiny fa iresaka kely amin'eny. aza tao ela ary fa efa somary mandroso aly ty ny androko. Veloma mandra-peony eny dia mba mandalondalovana ny trano eny ry anaka. Fa inona ho amin'ny mahazo Andry to malokendrika be ohatr'izao mba mesaka manafina ihany ry fa hitako foana. Tsy misy inona rerininy fahazamana. Orfitia zanako angendry misy antony fihetsika-ndrio fa tsy mandehandeha fotsiny amin'izao. Dia ho lazaiko aneny ve nefa iza tokoa moa no mba hitantarako ny alahelo ka fa tsy hisy lafatra ihany Fitio lasa ho aneny aky hoe misy inona. Jereo raha tsy mijerijery be atika vadindry reny tokoa ianao roneny ka tsy hanafenana. Hitaneny nireny lafatra nge ka tsy mankasitraka ny fanambadianay ahoana tsara fa maninona holy tsy mety aminao ny olona fa tiranaovana ohatrantsika ary hitako moa izy ny tsy nanatrika mihitsy tamin'ny dingana rehetra. Ay tsy marina akory izany ilay hoe tsy salama izy. Fomba nataony hampitony ny olona nasaina fotsiny izany fa sainy tena marina. Andry tiako dia nanino ianao izao vao niteny an'izany? Noheveriko fa ho tonga ihany izy androany. Izany no antony mampitomany aiorineny tokony mba nilaza tamiko mialoha ihany ndry ny fanambadiana tsy voatotrano ray aman-dreny izany angery zanako ka manahirana ihany. Tsy hitako roneny izay natao nandahatra amin'ny farany mihitsy izy. Eny efa vita izy ty fa toro-hevitra amindry tsy avy tsara ny vadindry dia mba aiza mandefitra. Izay ihany no tena mampaharitra ny tokantrano. Misaotra betsaka roneny tsy misy ataoko raraka tany izany rehetra izany. Milasandrianeny nga ny momba ny maman tazako tamin'ny fihetsikaro teo mantsy izany nanadiady mafy izy dia voalazako azy. Ndriky aza mirara ny fakalany maman any fa rehefa mifankatia isika dia amin'izay ny fampitokisana mba amin'ny fanajana no mampaharitra ny fanambadiana ka na inona taony dia tsy ravan'izany io. Fa hono sika moa amin'ny zareo ihany no mipetraka sa raha ny tokony ho izy dia mitokana isika satria tsy dia mety loatra mantsy ny zanaka efa maloha tena miara-mipetraka amin'ny ray aman-dreny izany. Saingy papany no teny hoe malalaka hono ny trano sady lehibe ka tsy tokony hanofa-trano eo dia malahelo indray izy avela ho any izany ka ny fitiavako ndrika jerena ary avy miondana eto atratraka izany vata malalaka izany.
Efa ho 3 taona izay nefa tiana sy lafatra nefa dia tsy mety mahazo zaza mihitsy. Mitoetra indrindra nefa mila sy ho sakako tsony. Dia inona izany ny atao? Raha mba mitarena amin'iny dia mandeha fera foana hozy izy. Za koa tsy andany tsy te hitantara zavatra milafatra andreo hampiady azy amin'ny maman. Variana be nge ny vadiko izany e. Dia ahoana ky? Lafatra? Ary toa tonga aloha ilay andro an? Fa misy inona? Velondria ty e. Somary lavalava mantsy ny resantsika. Fa misy inona ary? Ohatra ny hafahafa izany ilay vadiko. Fity nanao ny tontolo andro androany. Nafinaritra sa ny famaly indray na rosy maman? Ahoana hozy ela teo? Efa fantatra nge. Hitako amin'ny masondry fa avy nitomany indray io. Fity tsapako ny zavatra masondry nefa tadidio fa misy farany zavatra rehetra. Ary atao fotoa ny setroka nandalo ihany reny rehetra reny. Mety anditsika fa tsy apokarapoka akory. Hey, tsy azo kokoa izany saritenin'ny lahy izany ka? Zaho kia andeha indray ara-pitso dia... Ahoana? Vao tonga kosa ve dia andeha sahady e? Tsy elaka izany any fa raha sendraka manao teratsaky maman dia mandehanany amin'ny e. Indray ary. Atao ahoana fa hiasa no alehan'ny lahany. Ho tsara mandroso, ho tsara miverina e. Aza malahelo kivadiko fa fitiavako andry daholo zaho Misaotra indrindra fa tena matsiaro sambatra manana anao. Aina ny fetrany fiarahan-tsia ky malala. Mifoazy eo ty, azaka mivavy be eo. Maman? Mirena teo aty tsy piasa tena akory landy. Hey, maman koa. Zangy akory tsy hoe malaina iarina fa mbola maneny tena pele ranjoko ny velesinao maliny e. Reny ny alehany rehefa ratsy vintana ka. Mbola ho aisany anaovako an'ity. Fa dia inona loatra ary maman tsy hitiavanao aty Efa ataoko daholo izay mahafaly anao ato fa Sokafy tsara ny sofin'ity dia ale teo an-tsainy ity tsara izao teniko izao. Tsy mila olona ohatra n'ity ovinantoko efa nabaribaroka hatrany am-boalohany anie izany e. Fa tena ahoana loatra? Fa inona ny tsiniko? Manangazato izy. Mandrasa fa ho avy tsy ho ela antsika. Efa reko tamin'ny rondra avokoa ny fiainan'ity. Vehivavy ratsy fitondran-tena. Fa inona angano no lazainy tamin'ny maman? Iny angery maman efa tsy tia ahatra amin'izay e. Fa nanino mihitsy ny miasa ato anaratsiana. Hay! Tsy misy olona mankala fatany izany ry anina. Misy antony ao. Sady ela be izany fa ataonao iny? Maman? Alefa ranako any amin'ity e. Rehefa maty ty dia aleviko ohatry ny alika. Iza ny ahitan'ity eo? Faly efa lasa. Lafatra koa any amin'ny faritra. Potseriko amin'ity ondan'ity ny tarehan'ity avela ho sepotra any. Maman, avelao izy fino ty ataonao? Lafatra? Fanga... Vehivavy dia sainao namono vinatinao no ny faratsipanainao.
So ihany ary fa mahatonga ara-potoana lafatra fa raha tsy izany dia mba nandeha vao ntsika. Tsy avelako vita mora kosa izao a. Tena mifona reto a. Neto ny fitiavan-tena diso tafahoatra raha izaho. Ora matotia, ko raha tsy vita ny fifonana izy tiako. Io ary efa nolazaiko tamin'ny lafatra fa avy aminao daholo mantsy azahoany fity zaza. Satria nafeniny taminay izany. Rehefa adilangy io fahakalana io dia mampanao fony. Raha tsy rafozan-doza dia vinaty tsy vanina araka ny fitenenana. Ny fonja ny mendrika ny mpamonin'olona toa anao raha matotia. Mivaly rehefa tsy amerina intsony a. Na nenenako nanao Andry. Any amin'ny fity ianao no mifoana fa tsy ety aminay. Lavatra. Efa nanao any izy ao? Efa tsy maninona izy ka. Arendao raha hijery azy nareo e. Atao izay finanao aminy tsy amin'ny fihetsarambelatsira matotia. Fa na iodika vianao na iodika vanana. Efa iny tianjanakao ary tsy maintsy vinatinao. Mazava. Endry, aza manay ianao. Ny zanako efa manana Andry. Sao hitanao sao. Saiko maty aneny a. Mifona kiftia. Mamela ny fahadisoko a. Iova ary tsy amerina intsony akia. Raha izany tsy mamela ny velively a. Tsisy neny a. Tsy nampianatra aza ny toetra izany ilay reniko. Fandeferana sy famelana trano nama tsy niahatra izay. Na dia izany aza. Isaky mahalala raha sary mihetsika fotsiny izao a. Tsy misy olona tsy tia soroniny fa zava-dehibe ny finiavany ova. Maman tiako foana ianao ary mamelanao amin'ny foko rehetra. Izany ve aky? Andray izany hafaliako marina. Misaotra kifa tena be fitiavana tokoa tindria. Izao vao tsapako fa tsy ny vola no tena arena fa ny toetra tsara ananana kay. Faly arao tena avy ao am-poto kosa ny teninao izany ry maman. Ary ho lasan'izay ny ratsy rehetra e. Na izany na tsy izany dia mialatsy indrindra ry papa fa vao navita trano a. Dia findrany izay ao ry ny fanokana anazy. Marina ve? Dia lozanareo ve izany izay? Eno a. Anginangeny tanàna raha lasinareo e. Mba mafy mifankatiavantsika ry maman dia misara toerana kely fotsiny a. Tsy dia tsara loatra mantsy izany zanaka efa maloha tena nefa miara-mipetraka amin'ny ray aman-dreny izany. Eny marina mihitsy izany. Ny avan-tena raha teo tsy arahamonina e. Izany io ihany fa izany ilary lafatra efa nampanamboatra trano tany ho any dia tsy niteny a. Ka tiako atao surprise kosa kia. Sady le izy ange tsy dia lavitra fa eto Antananarivo ihany e. Tsara be izany. Tsy androko eriny ahita azy. Fa hono a, tamin'ny fomba hono ao any nahafantarana zava-nisy tao an-trano an'keo iny e. Itako moa tsy mbola nilazaiko anareo. Io fo tantarako fohifohy ary e. Nalahelo mafy andriny eny e. Teny angaviany mba hamantatry zava-misy marina aminareo sy maman. Ka teo ny tapaka ny hevitra fa hametraka kamera tao an-trano. Nody hoe hiasa nefa tsy nandeha akory nefa niafina tao amin'ny trano fandraisam-bahiny izay sy papa na raha maso fandrian-javatra marina e. Hitanay tao avokoa ny resaka ro sy maman. Ary teo ny nalalana ny marina. Nizakazaka mafy any ambony avy dia nidakaka ilay varavarana nity avy any anatiny dia izay. Andray. Telosako marina. Izay ry maman. Efa lasiny fa atao avy anatry ny sisa e. Izany mihitsy. Fa tsy tokony efa hivoaka amin'izay ve isika? Efa tsy maninona angefy ty e.
Mamanimbola ho avokoa sao ery papa. Ino oa? Ngano toejasindry? Ye, izany lazain'ny dokotera teo. Efa misy papozy kely ketona tonga na ohatran'ny kamokamo izay tato ato. Tena faly a. Etsofiniko mihitsy anareo mianaka ka. Eo ary e. Mampianatra antsika zavatra maro ty fiainan'ity reto a. Zao vao takatro fareniady, fahoriana, alahelo mampitanondrika antsika ireny dia tsy maharitra fa toy ny setroka mandalo ihany. Manditsoka fotsiny fa tsy mampikarapoka. Matadidy lesona. Ifarana teo ary ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe Setroka manditsoka. Tantara nosoratan'ny ony idealy.